Ampifaliana trano tompo kilasy tompoko vavy no alorana ny arahaba amin'ity talata ity. Toy ny mahazatra rehefa amin'ny orona tahaka izao dia ny fandaharana ny zoko no arahanao. Erahanao amiko sy ny namana Soava Andriamartafika. Antena ny fiarabana tompo kilasy tompoko vavy ny fandaharana ny zoko izay fanaraka ao ny talata tahaka izao dia iresantsika ny manodidina izany antsoina hoe zo zany. Rehefa miresaka zo itsika dia tokony hifantoka avy hatrany amin'ny antsoina hoe inona ny voarakitry ny lalàna ny fieritreretana. Ny antony moa dia tsy misy zo tsy voarakitra ao anaty lalàna, zany hoe ny lalàna no mamaritra sy miantoka izany zo izany. Ny raharaha manodidina ny didy mpananana na ny testament io no lohahevitra ifotoran'ny fifampiresahana amin'ity alina ity. Izany didim-pananana izany moa dia pitranga eo anivon'ny fiainam-pianakaviana mandrakariva. Ny olona iray izay manao izay didim-pananana izay dia mametraka ny safidiny araka izay eritreretiny ary dia raketiny antsoratra izay ny mahadidim-pananana azy. Ny vahiny izay nasaina amin'izao alina izao dia atolotry ny namana farany Razafina Velo. Araka ny efa erahantsika mahita dia telo ny vahintsika amin'ity alina ity. Avy ato amin'ny ilany avato Maître Ravony Arson Tsiferana izay mpisolo vava. Avy ato amin'ny ilany akaiky ato kosa Rasoanandriana Elisabeth, conservateur de la propriété foncière Tanaville, ary ao akaikiny eo kosa Razafindravelo Nina Eugénie, mpitsara avy ao amin'ny tribunal de première instance Antananarivo. Fa mialohany iresantsika amin'ny vahiny dia andeha aloha isika hanaraka fanadihadiana izay miresaka momba an'izay didim-pananana izay tranga tamina fianakaviana iray tany Tomasina tany. Arao ary. Ny taona 3 no maty no rain-dreto fianakaviana ireto. 7 taona taty aoriana, izany hoe ny taona 10 nisy vehivavy nitonona ho zanaky ny rain'izy ireo ary nilaza fa nomeny rain'izy ity mianadany fananany rehetra na antsana antenana. Tsy voamarina anatin'ny taratasy pahaterahany olona milaza ho nanaovana didy miafiny io anefa ny mahazanaka azy satria anarana olona hafa no misoratra ho ray aman-dreny raha ny fanazavana. Io le tombam-pananana dia menadazy ao anatin'ny tombam-pananana. Tsy ao anaty mihitsy izy amin'izao. Dia afaka dia mariage moa zany ny afaka dia mariage zanaka légitimannay. Dia preuve izay koa zany ny copine tsy misoratra amin'ny dadanay fa olona hafa mihitsy ny ray aman-dreniny. Dadanay Ramota Sorenia, ny ray indray ao anatin'ny copine Ramandason. Olona zany dia mbola fianakavianay ihany izy io, fianakavian'ny mamanay. Zany hoe olona taizan'ny mamanay izy io. Tsy nahalala ny momba ny fisian'io didy miafiny io ary tsy nanatry maso ny fanokafana araka izany izay efatra mianadazanaky ny maty. Torak' izany ihany koa ny mpitantana eny fotony tsy naharay na nahazo fampahafantarana avy amin'ny solon-tenam-panjakana eo anivon'ny commune. Amin'ny mahasefotany anazy zany tokony antsona za fa kanefa za tsy nantsona ary tsy nahazo fampilazana ary tsy nahazo antso. Fa za zany tsoron'ny asa tamin'io dia za koa zany niverina favitagny na eno nisy nandalo tamina tagny anankiray amin'izareo hoe zay ne nalanao amin'ny trano e. Dia igny zany zany teny hoe fananinina hoe zao hoa tsy misy zavatra lalako zany. Dia za avy teo zany nandeha nanontany ny chef de carreau reo dia ozy ny chef de carreau reo hoe zareo koa tsy miantso anay. Zay ihany zany ny zavatra fantako. Nipetraka tato reo hatramin'izay le tombola kely zareo dia fahitako teto. Fa satria za teraka teto mbola kely dia fahitako teto reo ankizy reo. Talo taminah taratasy na hoe fangalananjare akato na ino zany. Fa izare zany tsy haiko hoe iza no nangala azy teo. Tsy nijanona teo fa nijery fotony taratasy ireo zanaka efatra mianadahy ary nanapirofo fa sony osika no ao amin'ity taratasy nanaovana didy miafiny ity. Zao ny signature tegna anazy misy zao tany vidy tany teto Takiriry izy tamin'ity toerana ty misy ty toerana eto ty dia ilo sy ny dadanay io nividianany an'ilay tany teto. Izy lesy ny taona 724 teo no roany olona nilaza ho nanaovana didy miafiny io tamin'ny toerana rehetra an'ny ray aman-dreny ireto fianakaviana ireto. Zany dia nipetraka tato amin'ny trano tato Takiriry tambadika an'ilay trano dia niandany zareo niaraka tamin'ilay zobavinay tamin'ny fotoana io dia zay nefa
manana taratasy mazava mikasika an'ilay tany mandoa an'ilay etan-trano zay ary tena normal daholo ny taratasinay zao ny taratasinay complet daholo mazava tsara daholo ny taratasinay rehetrarehetra dia mangataka zany zay mba anao fanadiadiana makasika nyity tany ity fa tsy fantatray zany izy ty na fantatry ny fitsarana ambony na tsy fantatry ny fitsarana ambony dia zay zany mba fangatahanay tompoka mba mangataka izahay fanazavana amin'ity taninay ity fa malahelo zahay amin'izao zavatra manjoanay zao sotra tompo. Iny narahantsika ny fanadiadiana ny tranga tamina fianakaviana iray. Ny tsara ho fantatra aty am-piandohana hoe manahoana moa zany ny fanokafana an'izay didim-pananan'izay ary na ihany koa no antanatohatra na fepetra tokony arahana amin'ny fanaovana didim-pananana na tafiditra ao anatin'izay ny didim-biafina. Ya, miarahaba ny Soavan-Drenarintafika dia miarahaba ihany koa ny farany aina ary zavatra velo. Ary miarahaba ny mijery rehetra ny tokantrano ary ny invité miaraka amiko eto. Ahoana moa ny dingana amina didim-pananana. Tsara fantatra aloha hoe inona moa ny définition an'izany hoe didim-pananana. Définition tsotsotra fotsiny. Ny atao hoe didim-pananana dia acte anankiray. Ataon'ny olona anankiray izy io ary sitrapony tanteraka ny anao an'io acte io natao ny andaminana amin'ny fananany raha hatr'izay maty izy. Azony atao ao anatin'io didim-pananana ataon'io zany ny manendry ny olona tiany andova azy. Mety ho ny zanany ihany io, mety olon-kafa io, mety olona maromaro koa, mety olona ray ary mety ihany koa ho fikambanana na fiangonana. Azony atao zany malalaka tanteraka izy zany ao anatin'izay zay la antsoina hoe principe na masy mandidy, zany hoe masy mandidy tanteraka izy zany. Misy karazany telo moa zany ny didim-pananana fa ray amin'ireo ihany moa izay mahakasika an'ilay tranga teo no resahantsika dia antsoina hoe didy miafina. Ny didy miafina dia amin'izany miafina zany ilay olona no manao ilay acte, ilay didy zany any an-tranony ihany izay tiany atao ao anatin'io, tsisy mahalala io, izy ihany manao an'io. Dia entiny any amin'ny notaire izy io na any amin'ny officier public, authentificateur, déposé ihany izy io ary izy midéposé an'iny dia miaraka amin'ny olona anankiroa. Ny lalàna moa milaza hoe raha azo atao dia isan'ny membre ny famille, isan'ny ao anatin'ny fianakaviana zany miaraka amin'ny témoin roa ireo. Ireo no miaraka midéposé azy ihany. Misy vavolombelona zany, vavolombelona roa. Dia mandrakitra an'ilay zany amin'ny braony zany ny notaire na le officier public authentificateur le any amin'ny commune zany. Manomboka eo zany dia mipetraka any iny. Tsy misokatra mihitsy iny raha tsy maty ilay olona. Ary rehefa maty ilay olona dia misy indray ny fanokafana an'iny eo anatrehany vavolombelona anankiroa eo amin'ilay notaire na le officier public authentificateur manokatra an'ilay didim-pananana izay napetraka ilay olona tsy nisokatra iny scellé iny zavatra iny. Eo zany dia misy ny fitanana tsoratra na le PV d'ouverture na testament. Ny notaire na le officier public no manao an'iny eo anatrehan'ilay vavolombelona roa ihany koa izay apetraky ny lalàna ihany koa hoe raha azo atao zany dia membre ny famille. Tsy manery aloha ny lalàna fa hoe raha azo atao de préférence ozy izy ny lalàna. Dia manokatra an'iny izy dia manao an'ilay PV na ouverture. Izay zany ny fanokafana ny didim-pananana didy miafina. Nanambara ianao teo hoe vavolombelona anankiroa no manatrika n'ilay fanokafana ny didim-pananana, izany hoe tsy isan'ny manatrika ny fanokafana izay didim-pananana izay hoe zany ireo olona izay heverina fa tokony andova. Tsy fantatra meloha io tokony andova io, izay ny isian'ilay hoe didy miafina. Ao anatin'ny didim-pananana io no mirakitra an'izay hoe iza ny tokony andova azy. Dia tsy voalaza meloha zany hoe iza le izy na iza, fa rehefa mitondra n'ilay copie-na hafatesan'ilay olona zany ny olona anankiray miaraka amin'ny vavolombelona anankiroa dia azon'ny notaire sy le officier public ny manokatra ny
didim-pananana izay napetraka ilay olona voalaza ao amin'ny acte de décès. Manao ahoana ny lalàna eo amin'izay hoe fametrahana ny didim-pananana izay tsy maintsy hoe notaire any amin'ilay toerana isiany fananana ve sa mety foana ny fametrahana an'izay na aiza misy an'ilay notaire? Mety foana. Ny lalàna dia tsy mamaritra hoe notaire any amin'izao na any amin'izao fa miteny fotsiny izy tsy maintsy ho notaire na officier public authentificateur. Izay ihany ny voalazan'ny lalàna. Dia mety foana zany ilay izy dia amin'ny fotoana nokafana azy dia any amin'ilay nametrahana an'ilay didim-pananana no sokafana ilay didy. Hitodika ato amin'ny mpitsara Razafintravelo Nina Eugénie misy anampianao izay fanazavana rehetra izay ve indrindritsika andresaka hoe misy karazany 3 io didim-pananana io fa tsy izay didy miafiny izay ihany. Misaotra anareo na nomeny fitenenana dia manantitra ny arahaba izay nentin'ny namako teo zany ho antsika rehetra. Ny lalàna 2020 tamin'ny 4 Jolay 2027 zany no mamaritra an'izy ity. Ao anatin'ny lalàna io zany amin'ny lalànantsika gasy dia anankitelo zany ny didim-pananana izay ataon'ny olona anankiray. Le holographe ndray na hoe natao soratanana. Zay zany tiako anontaniana kely amin'ilay cas le nitenenako le tamatavy hoe soratanan'ilay olona ve ilay izy sa dactylographique zany. Ny holographe zany soratanan'ilay testateur. Izy manoratra azy. Dia rehefa tsy soratanana izy zany dia tena hoe dia nul ilay izy raha ohatra hoe misy hita hoe misy dactylographique eo ary tsy tokony misy rature, tsy tokony misy interligne, reny zavatra eny jerena tsara anatin'ilay zay zany mbola vérifientsika amin'ilay cas le tamatavy rehefa avy eo. Holographe zany indray soratanan'ilay testateur ilay izy. Io holographe io zany hoe tsy voatery facultatif zany le dépôt atao any amin'ny notaire na ny officier public authentificateur. Tsy voatery izy zany fa saingy rehefa alohan'ny exécuter na alohan'ny anatanterahana n'io testament holographique io zany dia tsy maintsy déposena any amin'ny notaire zany du lieu de l'ouverture de la succession zany hoe any amin'ny toerana afatesan'ilay olona zany no anokafana an'izy io tsy maintsy déposena ny notaire zany io alohany amin'ny 5:20 ngamba izy zay milaza an'izay hoe tsy maintsy déposena any le izy devant un notaire et 2 témoins zay vao afaka tanterana zany ty testament holographique ity zany. Dia jerentsika zany le anankiray teo ny secret moa zany dia voalazan'ny namako teo i madame le conservateur hoe didy miafiny izy io. Ny teneur an'io zany dia tsisy mahalala mihitsy afa-tsy ilay testateur irery ihany. Dia tsy maintsy idina seleny izy io dia amin'ny fotoana afatesany rehefa sokafana vao fantatritsika hoe inona ny voalaza ao anatiny ao. Dia misy moa zany le anankiray le atao acte public zany hoe io indray testament public zany ny notaire na ny autorité authentificateur zany no mirédiger an'ilay testament zany hoe tsy le testateur fa ireo no mirédiger anazy zany devant 2 témoins hatranin'ilay izy. Dia araka ny voalaza teo koa hoe raha mety dia mba ao anatin'ny fianakaviana ihany no manao azy. Dia ny anampiko an'izay voalaza namako teo zany ny za zany tiako avana atao anatin'ity resaka testament ity satria milasitsika teo ny fandovana aloha zany ny succession zany dia misy le hoe araka ny lalàna zany hoe tsy nisy testament zany dia misy le nisy testament. Dia zay moa voalazantsika eto fa ao anatin'izay tsiny satria le olona manao an'le testament zany indraindray hoe ny zanany ihany ny soratany ao na hoe olona hafa mihitsy tsisy idiran'ny zanany mihitsy fa tena olon-kafa mihitsy zany. Dia eo no mipetraka ny olona eo amin'ny fitsarana zany. Sokatra le testament dia lasa amin'izay zany le bénéficiaire hoe ohatran'le cas tamatavy zany hoe ity misy testament dia makany amin'ny domaine izy manatanteraka n'iny manao acte de notoriété izy zany fanamarana mahampandova zany dia milaza hoe io maty io dia nanao tombam-pananana ka iranona no mandova azy. Dia le zanany naterana zany tsy voalaza nyity mihitsy fa ny zanany naterana zany hafa. Ka eo zany no tiako avahana tsara hoe avahana zany ny atao hoe mpandova biologika na le hoe héritier. Dia miavaka indray zany le hoe légataire universel na particulier. Dia ohatran'le cas le niteneninareo teo zao dia mety hoe
légataire universel le olona zany hoe mandova ny fananan'le olona ray manontolo na tsah na tanàna mety zay voalazan'le testament dia eto nefa mananjanaka le olona reo zanan'ireo koa nefa rehefa tsy misy an'le testament dia mandova ny fananan'le olona tsah na tanàna araka ny lalàna zany ny andiny fahinina ambifolo dia eo zany mila jerena tsara zany le izy hoe inona marina voalazany hoe ohatra hoe ny tanimbary sy ny trano ery ihany ve ny lovany sa hoe ny ray manontolo dia nefa ny ao anatin'izay zany a raha ohatra misy le testament milaza hoe raha koa tony mandovana rehefa ny ray manontolo mihitsy fananako ray manontolo ataontsika hoe tena ara-dalàna le testament zany a tsisy fofa tena hoe le olona mihitsy nanao an'izay iny zany ny manan-kely dia fa namany tsy mandova reto le zanany naterany reto fa raha ohatra indray le izy hoe mandova raha koto a fa le trano anankiray ery anany ery ihany dia iny ihany a no ananany rakoto zo zany a fa ny ambony rehetrarehetra zany a reto le zanaka nateraka reto ny tokony mandova araka ny lalàna ny zavatra misy anefany a le olona le voalazan'le légataire zany a na particulier izy a titre particulier dia lasa izy makany amin'ny domaine dia iny no entiny ihany dia soratany eo daholo le fananan'le olona rehetrarehetra zany ka mila jerentsika hoe ny fananan'ray manontolo ve ny ao anatin'le voalazan'le testament zay tsy fantatritsika na foana tsy fao a sa apahany amin'ny fananan'le olona ihany dia zay zany tiako havana tsara hoe afany atao hoe héritier zany a zany hoe zanak'le olona naterany mihitsy ary mandova d'office rehefa tsy misy ny didi-pananana dia ireo no mandova azy araka ny voalazany andiny fahinina ambifolo raha ohatra moa ka misy an'le testament dia tsy maintsy jerena aloha hoe ny rehetrarehetra ve no voalazan'le testament zany apahany amin'ny fananan'le olona ihany ireo zany ataontsika hoe légataire à titre universel na hoe à titre particulier raha ohatra ka apahany amin'ny fananana dia à titre particulier raha ohatra izy ray manontolo dia à titre universel dia zay zany maintsy jerentsika amin'le cas an'le tamatavy hoe inona ny voalazan'ilay didi-pananana zany amina fametrahana an'ireny didi-pananana ireny koa misy ny hoe tsy apetrany any amin'ny notaire tsy apetrany any amin'ilay manam-pahefana authentificateur an'resantsika teo fa amina olon-tsotra mety ray aman-dreny ao tanàna mety pasteur tsy fantatro manahoana ny lanjan'ilay didi-pananana amin'izay fotoan'izay eo anatrehan'ny lalàna sotra tompo eo anatrehan'ny lalàna zany a ny voalazan'ny lalàna moa zany dia tsy maintsy hoe ny notaire na ny officier public authentificateur iny olona nametrahan'le olona n'le testament iny zany hoe pasteur izy na olon-tsotra dia tsy maintsy makany amin'ny notaire foana izy midéposé an'iny zany dia eo koa zany a makany foana izy midéposé an'iny zany a avec miaraka amin'ny vavolombelona anankiroa raha ohatra le izy ka testament holographique holographe zany a raha ohatra izy ka testament dia tsy maintsy a makany amin'ny raha ohatra izy ka anatanteraka an'iny dia makany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany izy a ao amin'le ressort ouverture de succession zany nafatesan'le olona dia sokafana ao amin'ny fitsarana le izy zany dia misy ohatran'le ao notaire misy PV d'ouverture de testament a dia le mpitsarandray rehefa avy eo no manendry ny notaire hidéposena n'ilay le testament zany raha ohatra izy ka testament secret zany napetraka tamina olona dia tsy maintsy makany apetrany any amin'ny officier public authentificateur na notaire le izy satria tsy manana an'le qualité tsy manana an'izy zany tsy autorité d'approbation hoe afa mi-authentifier tsy maintsy authentifieny zany le testament donc déposeny any amin'ny notaire na officier public authentificateur amin'ny tranga tahaka tokoa matetika misy ny fanoherana zany hoe tsy manaiky ny maharaka ny tokony izy na mahara-dalàna n'ilay didi-pananana le zaza zay mety hoe tsy nariana moa dikan'izay sa tafiditra anatin'le fanariana ihany eo tsy mandova ahoana ny fomba ahafahana manamarina an'izay hoe teo zao nisy hoe tsy sonian'le dadanay ty na ohatra zany fa misy koa ny sasany manao hoe nitereny izy na nefa eo anatrehana manam-pahefana na notaire na ohatra zany a mety voafatopatotra ve ny andraikitr'ireo le manam-pahefan'ireo amin'izay fotoan'izay ny maître nga afaka faly miarabantsika rehetra mpisehatra ny mpanotra ihany koa ary indrindraindrindra ny mpanatrika mijery ny fahitalavitra raha oharina amin'ilay tranga teo zany a dia ilay sonia aloha zany no entin'ilay olona
kianiny voalohany fa ny fepetra moa zany akoatran'izay voalaza ny namana teo a mila mihitsy zany hoe tena olona vorosaina tena sitrapon'ilay testateur no voarakitra ao anatin'ilay testament ka raha amin'ilay tranga teo zany a dia milaza izy hoe tsy soniany ray aman-dreniny a ilay voarakitra teo dia iny aloha zany zao dia efa afaka anakianana an'ilay testament aloha satria tokony olonay sonian'ilay olona tena nanao an'ilay didi-pananana ka raha tsy sonian'lay nanao an'ilay didi-pananana zany ilay mipetraka eo a mazava ho azy fa mety mampiaya fa mety tsy ilay olona nanao an'ilay didi-pananana no nanao an'io soratra io le fotoana teo zao efa lavalava ihany efa nisy hoe 7 taona dia raha ohatra ka teo anelanelan'izay fotoana izay eo zany mety hipetraka ilay resaka osoka amin'izay fotoana izay dia afaka kianina aloha zany ilay sonia dia raha osoka ilay didi-pananana dikan'izany mirodana daholo zany a izay voarakitra ao anatin'iny didi-pananana iny dia miverina zany ilay fananana ho an'ireo tokony andova azy dia ny taranany zany a navelan'ilay olona maty araka ny resantsika teo hoe 7 taona taty aoriana vao nisy ny fanokafana izay didi-pananana izay misy ve ny fameran'ny lalàna hoe tsy maintsy 5 taona ao aorianan'ny fahafatesan'ny olona anankiray ny tokony hanokafana ny didi-pananana sa afaka amin'ny fotoana rehetra izay tiavana hanokafana an'ina hoe tiavana anisaonana iny rehefa voasokatra no anehoana izay amin'ireo olona izay manohatra amin'ilay resaka didi-pananana izay miverina any amin'ilay resaka fandovana ihany sika ny fandovana zany dia misokatra rehefa maty a ilay olona tokony olovaina dia rehefa tsy misy ny didi-pananana dia izay mpandova tokony andova azy any a no mandova azy zany hoe ny taranany ka raha arak'izay fanontanianao izay zany a dia misokatra ilay fotoana hanokafana an'ilay didi-pananana rehefa maty le olona tokony olovaina le nanao an'ilay didi-pananana zany dikan'izany raha 7 taona tio arena zany hoe mbola tsy tara fa mety mampiaya zany hoe ny zavatra tokony ho fantaritsika zany le hoe 7 taona io 7 taona tateo aorianany nahafatesan'ilay olona ve le izy vao nisokatra sa 7 taona tao aorianany nandrafetana an'ilay didi-pananana satria samihafa zay nyanay le olona mbola tsy eritreretiny ho fatina ao anatin'ny 10 taona dia efa manao didi-pananana 10 taona izy vao maty 5 taona aoriana zay na hafiriana aorianany nahafatesana zay le izy tokony isoka ary izy ny mampafantatra an'le hoe nisy didi-pananana mipetraka ty amin'ny notera mampafantatra an'izay olona tokony anatrika amin'ny fanokafana sa lay tokony andovana lay tokony tolorany no efa malalalala n'ilay zavatra zay misy olana iny matsy asa azonareo le fantena tiako izy no afaka mitona zay fanazavana zay le izy a zay no mahatonga le misy vavolombelona le izy satria le olona tsy na maty rehefa avy eo dia mety maty momboka ny testament fa le vavolombelona tsy maintsy mampandre an'ilay taranany dia avy eo ny taranany mety hoe mandeha makany dia eo vao mahita hoe tsy izy le mandova na mety hoe misy olona hafa koa voalazan'le izy na mety efa mahafatapatatra ihany reo vavolombelona eo dia milaza hoe ianao a dia nanaovana didi-pananana fa amin'ny testament secret aloha dia iny tena tsisy fantatra mihitsy fa dia le testateur manao an'iny a scellé dia apetrana any amin'ny hotela na any amin'ny ana dia iny zany no tsy fantatritsika mihitsy hoe iza no mety mandova fa le vavolombelona reo no milaza amin'ny olona fanakaviana na zay olona eritreretina efa fatapatany hoe nanaovana an'le mety miteny le testateur hoe manao didi-pananana ka dia ranona no atao koa fa tsy fantatra hoe inona ny voalaza ao inona daholo no menan'iza siza zany a tsy fantany ao anatin'le izy dia reo resaka hoe responsabilité an'le hoe raha hoe faux le testament zany io moa zany a le hoe ny acte notarié mo raha ohatra izy zany ka le acte public notaire no rédigé anazy a dia jusqu'à-inscription de faux le izy tsiny donc vetsika hoe marina foana izy zany dia le notaire tsinona sur déclaration zay tonga eo no any rédigé ny anazy tsy mifantatra hoe faux na tsy faux le izy fa eo zany raha hoe miengagé ny action pénale le olona action publique le olona dia eo zany misy ny expertise ny signature misy zavatra hidirina zany zavatra be dia be zay dia eo ny hita hoe faux le testament ty a tsy sonian'le olona io a tsy sonian'le dadan'le olona na ohatr'izany dia manao zay fa
tsy dia tena hoe miengagé ny responsabilité a notaire aloha satria notaire tonga le olona anao le testament dia manolotra fotsiny izy fa ny responsabilité an'le faussaire le olona tonga hoe manao an'le zavatra fantatra hoe iretsy mipandova dia manao faux anina dia reny zany a iny zany rehefa tena hoe mandeha ny expertise calligraphique na ohatra zany dia tratra eo reny hoe faux le izy a dia mitsingidina daholo ny rehetrarehetra dia mikasika an'iny rehefa avy eo zany ho anareo ato amin'ny tontolon'ny fananantany ahoana ny fomba ahafahanareo manamarina an'iren'ilay didimpananany reny rehefa tonga eo aminareo le olona hoe izay a manana nyity didy ity na velan'ny maty a izay zany ny mandova azy ka dia amindra ny anaran'ny fananany aminay inona avy ireo dingana mety hoe hitondranareo ny fanaporofona an'ireny zavatra ireny zany mba tsy avoasaringidringotra ny andraikitrareo koa amin'ny fotoana sasany tompoko saotra tompoko tsara ho fantatra aloha fa tsy mandeha irery ny didimpananana eo amin'ny fananantany fa miaraka amin'ny kopia amin'ny fandovana izany hoe rehefa maty zany le olona dia nisokafana le didimpananana raha didy miafina ny resahana dia mitoy le ana rehefa aveo hoe miala eto amin'ilay fanokafana didimpananana dia tokony hiditra avy any amin'ny fanaovana ny kopia fandovana dia amin'iny kopia fandovana iny a no mijery ny notaire na ny officier public mijery manaraka n'le didimpananana hoe ahoana tsara tokoa moa zany a no fipetraky ny acte de notoriété ho ataony izany hoe raha ohatra zany hoe olona hafa mihitsy no nandidin'ilay olona amin'ny fananana dia le olona hafa voasoratra ao anatin'ilay didy zany a no misoratra ny amin'ny acte de notoriété izay ny ilazako hoe tsy mandeha irery akory ny didy ka rehefa tonga any amin'ny domaine ny fangatahana famindrana lova dia zavatra telo ngeza be zany a farafahakely mijerenay ny kopina hafatesan'ilay olona aloha mifanaraka aminay situation juridique any aminay hoe le olona maty tokoa ve le olona misoratra tokoa ve a io maty io zay aloha voalohany indrindra zay le copian'ny acte de décès zany kopina hafatesana manaraka izay a dia mijery an'le acte de notoriété izahay manaraka izay moa zany a juge de forme mijery zay hoe feno daholo ve a ny voalazany lalàna fahavolombelona efatra izany manao an'ilay acte de notoriété nisy didimpananana ve voalaza ao ary ambanimbany ary misy soratra amin'izay hoe ny maty a dia tsy niteraka hafa tsy nanangan-jaza fa nanao didimpananana raha vao manao an'izay le acte de notoriété dia mijery zany zay aiza le didimpananana tsy maintsy manaraka an'io acte de notoriété io le didimpananana avy amin'ny alalan'izay no vérifienay hoe inona tokoa ny voalazany didy légataire universel ve le olona sa particulier ihany zany hoe ny ampahan'ny fananany ve a no nididin'ilay olona ho an'izay olona voalaza olovainy eo izay ny vérification ataonay a dia mifanaraka amin'izay fotoan'izay raha ohatra ka hoe misy zavatra maromaro lazain'ilay didimpananana hoe trano oriananina titre zao meko andrana titre zao meko andrana reny olona rehetrarehetra voalazany iny fa didimpananana iny zany a misoratra daholo ao anatin'ny acte de notoriété fa izahay indray no mitsipona rehefa aveo hoe raha tany any ataontsika ny alarobia iza no lazain'ity didimpananana ity fa omena azy dia mifanaraka amin'iny tsy izay voalaza ny acte de notoriété rehetrarehetra akory dia ho voasoratra daholo fa izay voalaza izay tian'ilay mpandidy ihany hoe hito no omeko an'io dia na ohatra hoe raha ihany no omena azy fa mety fananana hafa ohatra hoe resaka tomobile na resaka zavatra hafa fananana hafa zay tsy mahakasika ny tany ny sasany dia raha ihany zany ny tompon'ny fananana amin'ny resaka tany dia izay ny vérification ataonay a dia ambonin'izay moa dia misy formalité hafa resaka hoe tombam-pananana izay manaraka ny didimpananana iny koa izay olona misoratra eo amin'ilay titre zany a no anaovana tombam-pananana ireny a no entinay a amindranan'ilay tany a amin'ny mpandova izay voalaza amin'ny didimpananana totika atao amin'ny mpisolo vava amin'ny fiarovana izay ataonareo indrindra amin'ireny hoe fitsipahana na tsy fankatoavana ilay didimpananana ireny mety afaka manazava amin'ny ankapobeny hoe inona ny endrika isehoan'ilay fitsipahana mandrakariva hoe sonia ve sa ny consentement na ny finiavan'ilay olona no tsy dia voaporofo loatra araka ny tena hoe olona tokony vorosaina olona tokony naneo an'ilay didy tao anatin'ny hoe sitrapony tanteraka mety mitranga ve zay hoe nitereny izy na ny fitahany izy na tsy fantatro ny mahakasika an'izay hoe fiarovana ny voalohany aloha zany a dia teo amin'ilay fombafomba aloha
le fombafomba nanaovana n'ilay testament raha tsy feno ny fepetra-takiny lalàna efa voalaza madame président eo le ohatra hoe rehefa holographe izy le soratanany io ohatrany ka raha sanatria ka tsy soratanan'le olona tokony le testateur zany raha vao tsy soratanany iny a rehefa tsy soniany ao a dia efa tsy feno aloha zay le fepetra na ohatra hoe lazaina le izy fa testament secret ohatrany a dia nefa ny tsy feno akory ny fepetra voalazan'izany mety tsy nentina tany amin'ny officier public authentificateur ohatra izy na notaire fa mety napetraka tany amina olotsotra le holographe izy azo apetraka any amin'ny olotsotra fa ny ohatra hoe secret ohatra ny tsy afaka atao any dia any amin'izay fombafomba zay aloha no jerena voalohany dia ny manaraka andray a ny ao amin'ny votoatin'le izy mihitsiny ohatrohatra tsy fananan'ilay testateur akory no omenany reto lazaina fampandova dia efa nul aloha zay azo foanana zany ny zay zavatra zay ohatrohatra ihany koa le fananana efa namidiny le testateur talohan'ny nafatesany zany hoe nanao testament ty misy fiara anankiray a omeko an'ny zanako lamatoa ohatrany avy eo nefany a namidiny talohan'ny fotoana nafatesany ilay fiara dia efa tsy eo ntsony dia indraindray le mpandova tsy mitady hoe aiza le fananana teo ay le tômobila fa tokony mety misy zandriko mandefitra amin'reto fananana ambiny reto satria tokony isy fananana ho anahy ohatrohatr'izay zany no jerena ao anatin'le izy dia nosonia sy ny daty indraindray le izy mety hoe taorianan'le fahafatesana vao nisy daty ohatrany dikan'izany a tsy le olona décusus le olona olovaina zany a no nanao an'ilay testament eo amin'ilay hoe sitrapo vorosay na reny koa matsy mipitranga hoe le dadanay efa narary tamin'io ahoana moa ny ahafahany mbola maneho ny sitrapo ny aiza ho aiza zany ny ahafahana mifototra amin'izay fitsipahana na tsy fanekena zay reny zany dia tena mitombona mihitsiny raha ohatra hoe tao anaty teritery le izy mety misy zanaka maniry anazy hoe ataovy aloha ty testament ty aloha ty ho anary dady na hoe misy afetsifetsena tao ambadiky ilay taranaka mety azo an'le izy mety fifampiresahana melota amin'le ray a dia reny zany a dia tsy azo ekeny lalàna zay dikan'izay a mirodana foana zany a ilay testament raha ohatra ka sala amin'izay raha ohatra hoe nisy ohatra hoe fa narary le rainy iny kosa tena azony atao tanteraka tena azon'ilay ray a le olona testateur zany izay le hoe dernière volonté afatra maty alohan'ny nafatesany azy iny zany tena azo atao tsara mihitsy ary raha tsy misy testament dia mitovy valeur amin'ny testament mihitsy a ny afatra alohan'ny nafatesany iny fa tena hoe tena talohan'ny nafatesany aloha le izy rehefa mikipo ny masony a dia reo olona nametrahany an'izay afatra zay ny lazainy lalàna mety hoe zay loham-pianakaviana mety hoe ny chef fokontany na chef de canton na ray aman-dreny eo an-tanàna na mety hoe solotenan'ny mpanolotsainan'ny commune ohatra ny afaka atsony ao fa miverina foantsika hoe tsy maintsy hoentina any amin'ny officier authentificateur zany a na notaire izay a afatra farany a navela amin'ny maty zay matoko tsara pikely fanontaniany soava teo a le hoe ahoana ny fomba iprouve na hoe nisy contrainte na nisy niterena le olona na hoe olona efa lehibe izy dia efa tsy vorisaina ntsony nanao an'le testament dia raisitsika zany nitranga anankiray ohatra hoe le efa narary be le rangahy ohatra le ramatoa dia anjaran'izay manao réclamation miady an'le izy hoe tsy tena tsy sitrapony mihitsy io testament io fa zay reto ny proof ohatra hoe certificat médical zao afaka produisevana tsara anatin'ny dossier hoe narary izy tamin'ny fotoana io ary reto ny manamarina fa efa tena hoe tsy conscient ntsony izy ka ahoana ny nafahany manao an'io dia misy fomba maromaro zany ary ny lalàna ny ao amin'ny LTGO zany a dia azo ampiarina tsara mihitsy amin'io raha vao ohatra ka tsy feny le fepetra amin'le volonté saine volonté reny zany ka rehefa tsy tanteraka reny a mahita proof zany tsy maintsy mitady proof zany le olona miady hoe zao ny proof fa tena tsy volonté io
satria zao narary izy na hoe izy efa niteny fa zao reto misy taratasy a napetra ny talohan'izy ianina anohany hoe reto zany hoe ianina zany a dia zao nataony anazy tsy mikarakara anazy ka noho zany tsy mandovana mihitsy izy mety misy zavatra maromaro apetraky le testateur alohan'ny afatesany a dia mitondra preuve le olona hoe tsy mitombona mihitsy io tsy volonté fa mety nisy fanerenana atao taminy na mety aveo koa le vavolombelona mety tantara hoe zao zavatra niseho nandritran'le rédaction izy na nandritran'le déposena anazy zany misy fomba foana zany ahafahana mahita fa ny amin'le resaka hoe marary aloha dia iny matetika ny certificat médical dia iny mijereny tsara hoe ahoana tokoa ny narary le olo dia ahoana ny ahafahany mavita an'ity indraindray mety tena hoe mety le olona te azo le fananana mihitsy ara no mirédige an'le izy dia aveo dia aseny manosony fotsiny le olona mety misy tranga misy mihitsy zany amin'ny ampifandraisiko amin'le teny maître teo koa tsy fantatra ianao mety mahita an'izay amin'ny asa zay sahinao hoe nisy le didim-pananana ray fa nisy koa ilay teny maty alohan'ny hafatesany izay mety mifanohatra na tsy mifanandrify izy amin'ireo no manandanja kokoa zany a rehefa tena iroso amin'ilay famindrana anarana ilay testament voasoratra sa le tenin'ny farany talohan'ny hafatesany ny lalàna moa zany miteny hoe rehefa tsy misy testament dia ilay volonté any farany iny dikan'izany zany a ny testament foana zany a no manapaka an'izay satria iny zany a no tena hoe mahamasy mandidy anazy anampy kely fanazavana maître fotsiny a ny testament zany a dia tsy maintsy par écrit zay zany ny principe fa nul le izy raha vao ohatra ka tsy par écrit exception zany a raha tsy navita testament le olona talohan'ny hafatesany efa fatany ho faty izy dia manao le déclaration de la dernière volonté izy a ohatra hoe amin'ny chef canton chef octantry nazavay maître teo eo anatrehany témoin anakefatra dia iny zany a mitovy lanja amin'ny testament public le izy zany amin'izay fotoana izay rehefa tena hoe tsisy le testament zany fa en principe par écrit foana ny testament fa rehefa tena hoe tsy navita an'le testament ka fatany hoe izy dia korotana le zanany na le havany aorianany hafatesany a matsapy izy ohatrany hoe efa ho faty a dia manao an'izay izy vao autorisé ny lalàna mihitsy zany le izy a voalaza dia mitovy lanja amin'ny testament fa tsy possible zany hoe sady manao testament izy manao an'izay fa en l'absence ny testament dia afaka manao an'izay le olona ho faty a rehefa hitany ho faty izy nefa tsy navita an'le testament tranga mety hisy nefa hoe efa nanao testament ilay olona anankiray kanefa rehefa eo amin'ny fotoana hoe marary izy na toy izay manao an'ilay afatra indray izy aveo hoe efa nisy testament nataoko fa eto nefa te hiresaka aminareo zanako hoe ianona no mandova raha ohatra ka maty a zany hoe le olona tsy ao anatin'ilay testament dia manahoana indray zany mitranga amin'izay fotoana izay hoe misy olona hafa indray olona hafa mihitsy akoatran'le ao anatin'ilay testament no omeny indray andreo fananana raha ny lalàna aloha dia tsy maintsy par écrit foana zany exception mihitsy zany ty le hoe déclaration verbale afatra fa ny lalàna zany dia le testament écrit foana no raisin'ny no manakery exception zany le hoe fofaty izy dia movainy tapaka indray le izy rehefa aveo dia ty le par écrit ty foana satria ity anena amin'izay fotoana izay koa tsy fantatritsika jerena le forme araky ny teny maître teo hoe nanaraka an'le izy hoe 4 témoin ve zany jerena daholo reny kanefa na izany ara le par écrit foana ny antsika zany iny ny tena miexprimer ny volonté tamin'izany izy mbola vorosaina fety izy efa tena marary be zany dia ary inona moa mahasamy hafa n'ity le hoe didim-pananana sy le hoe fanarinana hoe rejet hoe ianao tsy mandova anahy sa hoe rejet hafa mihitsy ny rejet hafa mihitsy zany ohatra hoe enfant indigne saika hamono an'iray misy tentative de parricide na ohatra zany a dia iny tena procédure ohatrany fitsarana mihitsy misy didy mihitsy mirejeté an'le ankizy en matière de testament a afaka mbola ataony ao anatin'ny testament iny rehefa mbola hoe satria zay ny mahavolonté ny anazy ka zay ny mahavolonté zany a ny olona ao anatin'ny ny olona bénéficiaire ny testament zany tsy voatery hoe zay mpandova azy foana fa na le rejeté ara mbola afaka ataony anatin'ny testament rehefa aveo fa raha ohatra fotsiny ka tsisy testament dia efa tsy mandova izy satria fa rejeté izy tiny fa raha afaka rattrapen'le ray aman-dreny amin'le testament izy rehefa aveo zany fa ny rejet zany tena hafa mihitsy ny zany acte hafa devant ny atao anatrehany fitsarana tena ariny mihitsy le zanany dia misy antony hoe indigne misy zavatra be lehibe zany ny antony mahatonga n'ilay ray aman-dreny manary an'le zanany ampifamadihako indray le fanontaniana ato amin'ny fananantany angamba hoe
tavela tany le testament le hoe taranaka tena zanany tokony andova efa nikarakara ny famondrana isan-karazany na mety efa vita mihitsy ny famondrana tsy haiko vita enim-bola ny herintaona tateoriana zay vao nisokatra le testament inona ny zavatra mety hitranga amin'izay fotoan'izay nulona daholo koa hoe zany le acte ny domaine rehetrrehetra zay namindra le anarana sa tsy maintsy miakatra fitsarana aloha zay vao hita ny toyany ny tompoko raha ohatra vita ara-dalàna feno daholo no fepetra namindrana n'ilay tany tamin'ilay mpandova amin'ilay hoe tsisy didi-pananana dia ara-dalàna aloha zany jusqu'à preuve contraire zay aloha ara-dalàna izy fa raha teoriana tonga misy mitondra indray hoe ity zany a misy didi-pananana mahakasika an'ity tany ity dia tsy afaka mikitika mihitsy ny domaine fa tsy maintsy a mandalo didi-pitsarana ireny zavatra ireny dia zay valiny didi-pitsaranao zany a raha miteny ny didi-pitsarana hoe annulena la inscription dia miroso amin'izay izahay dia arakaraka izay valiny ao ny tanterahana raha ohatra moa efa hoe anterinena indray zany le droit an'le olona inscrit ao dia mazava maso fa mijanona amin'izao izahay ya mialohan'ny anoizantsika ny resaka amin'ny vahina dia andeha aloha isika anaraka ny sary fampahafantarana ny BMTT izay mpanohana nyity fandaharantsika ny zoky ity. Ya, tafaverina tao anatin'ny fandaharantsika ny zokisika amin'izao fotoana izao. Raha izao ianao vao manaraka ny fandaharana dia ny didi-pananana no resantsika atao anatin'ity fandaharana ity. Efa maro ny voaresantsika tao hoe raha misy ny didy miafina izay nataon'ny olona anankiray dia mipetraka izay hoe ny ao anatiny ny didy miafina iny no ampiarana. Zany hoe matetika fananana iray manontolona amin'ny ampahany fa manahoana indray kosa raha ohatra ka mampiditra ny ray aman-dreny hoe isan'ny mpandova ity olona anankiray ity dia manahoana zany le fizaram-pananana mizara amin'ireo olona rehetrarehetra izay napetra no mpandova ireo ve zany ny fananana. Manahoana indray kosa raha ohatra ka hoe olona efa niteraka afa-tany ohatra ilay lehilahy fa ao anatin'ny fanambadiana izy mivady no arindreo fananan'ireo dia mipetraka ny didi-pananana hoe ny zanako ihany no mandova anahy zany hoe ilay zanako natsangako ohatra na ilay zanako tany akafa ihany mandova anahy fa ny zanako niarahako tamin'ny ana tsy mandova anahy. Manahoana fipetraka izay? Misy resaka teo hoe izy mivady raha fananana anao reny izy mivady dia imbonan'izy mivady izay izany hoe misy droit andramatoa zany dia misy droit andrangah. Raha manao didiny anankiray dia izay tandrifiny tokony droany ihany no anana ny fahefana anaovana didy. Izay ilay tenenin'ny maître tatsy hoe raha fananan'olon-kafa tsy azo anaovana didy, ny azy ihany zany. Izany hoe raha ohatra indivy ao izy miara-tompony ao izy mivady fa tsy voazara ilay izy. Matetika koa moa tsy mizara raha mbola mpivady dia ny droit fotsiny raha misasaka mifananana dia atsasany zany no azony le vehivavy raha tiany anao didy amin'ilay fananana anazy. Dia ohatr'izay koa raha le rangahy no tianao an'ilay didy. Amin'izay fotoan'izay dia mipetraka le définition tany aloha tany hoe masy mandidy tanteraka ilay olona manao an'ilay didy. Izay tiany atao ao anatin'io didy io zany. Ao anatin'io didy io izy no afaka mizarazara izay itiavany azy ohatra hoe zao maître na zao ara ny anina na hoe ny tany ery ananina ny anina dia ny ery ananina ny anina. Raha izay ilay izy dia tonga dia mizara ohatr'izay zany mifanandrify amin'iny voalazany didy tiany tanterahana iny. Fanaraka tsara amin'iny fa matetika koa nefa ny mitranga dia hoe ireto olona rehetrarehetra reto misy tsy fianakaviany ireo, misy olona mpiray tanàna fotsiny ireo, misy voatenina hoe zanany tany ivelan'ny tany ireo fa izay ny tiany dia ilay fananany zany dia mifampizara amin'ireo olona ireo. Mizara mitovy izy amin'izay rehefa tsy voasikajiny ilay mpanao didy ny anjarany tsirairay ao anatin'izay. Dia amin'izay fotoan'izay izahay rehefa manao mutation dia propriétaire individu ao daholo izy rehetra. Raha ohatra ataontsika hoe misy 10 ary izy ny eo
samy hafa daholo ny filiation andreo olona ireo dikan'izay olona samy hafa mihitsy no nomen'le olona mifananany dia manisa zany zay hoe raha ireo folo ireo soratana daholo hoe para mitovy ao anatin'izay raha tsy hoe zay teneniko izay hoe misy no fitsinjarana n'ilay fananana. Ao anatin'ny voarakitra ny didim-pananana regny koa indraindray atao hoe tsy voafaritra meloa zany na le olona zay nandrafitra le olona maty ara tsy namaritra mihitsy izy moa zany mamaritra le fa tsy namaritra izy ireo fananana ireo nefa misy fananana zay tsisy nalala ahoana ny fomba ahafahan'le olona mpandovana le olona nahazo ny fandidiana atao hoe mirécupérer an'ireny fananana tsy fantatra ireny mety mitranga zany misy trano arina misy tany ary nefa tsisy nalala raha tsy ateo arina mety efa mivadika misoratra manolo lafa mihitsy aza le izy mety misy nanao osoka mihitsy koa zavatra nitranga zany amin'izao fotoana izao miseho ahoana ny fomba ahafahan'ny fitsarana ohatra nareo amin'ny domaine tena mifototra amin'ny hoe iza marina ny tena tompony ahoana ny fomba ahafahana manam-pirofo ny fahamarina n'ilay fampivarotana ohatra raha fampivarotana na nazahoan'ity olona ity ny zony raha ohatra ka izy no lasa misoratra aminy. Le izy zany raha ohatra le testament ka hoe milaza ny hoe fananana rehetra na antsana an-tanàna zay foana moa filaza zany donc tsy voalaza ao anatin'le testament itsy zany hoe tanimbary zao na trano zao fa tonga dia général be le izy dia raha ohatra le hoe fananana hoe tsy fantany ka raha ohatra hoe ateorina zany hoe ry mbola izy daholo ka le anatin'le juridique institution juridique an'le tany hoe anaran'le olona testateur le izy dia tafiditra ao anatiny afaka miady mihitsy le bénéficiaire ny légataire zany afaka miady mihitsy amin'izay fotoana izay fa misy koa nefa ny délai hoe sao dia efa prescrit koa le prescrite le action satria ao anatin'ny 3 taona ihany izy ny afaka mijery an'izay ka raha au delà an'izay dia efa tsy afaka mi-exercer le action revendication zany izy en matière de droit tsy afaka miady tsony izy zany satria efa maty paikandro le izy zany fa raha mbola ao anatin'ny 3 taona mbola hoe hitany daholo le izy dia mbola afaka miady mihitsy izy rehefa voapirofony hoe voalaza ny fananantany andrakoto rakoto le testateur ity ny voalaza fa ny fananan'ray manontolo dia mbola azony récupérena mihitsy na dia efa misoratra amin'ny olo-kafa azy mbola azony récupérena le izy. Manana fanampiny ny anampiko kely an'izay raha ohatra ny didim-pananana zany mitanisa tany maromaro dia izay le tsy fantatry le légataire teo zany rehefa avy eo hoe aikay misy tany titre zao ary ananina tsy fantatro dia azony atao manao fanadihadiana mety izy mety hidina sur terrain izy na manantona ny service topo sy ny domaine zany efa misy numéro ana titre iny azo alaina avy hatrany ilay juridique mahakasika an'iny hoe izao zany ty ao anatin'izay ny tenen'ny madame le juge teo hoe efa n'olona ve le izy sa mbola misoratra amin'ny ray aman-dreniny dia raha misoratra amin'ny ray aman-dreniny moa le izy dia azony atao tsara zany no mampiatra n'ilay didy ao anatin'izay raha mifanohitra amin'izay no mitranga dia ny fitsarana rery ihany no mahefa an'izay raha mijery indray tsika hoe hitany ary fantany ary zao io le numéro ana titre fa mety tsy fantany tokoa lo izy izy itoerana io amin'izay fotoana izay dia ny service topo no manampy azy mijery ny atao hoe repérage dia manampy azy koa ny topo avy eo mijery sur terrain raha ilaina hoe aiza ho aiza tokoa moa io ahafahana mijery tokoa hoe sur terrain tokoa ve disponible io tany io dia anjarany rehefa avy eo no mijery an'le izy hoe inona le action ho ataony raha ohatra occupé le izy mbola resaka hafandray moa zany zay akoatra ny droit inscrit dia anjarany no mijery an'izay fa manampy fotsiny ihany ny service domaine sy service de domaine sy ny service topo amin'ny fahasarotany ny fitadiavana ny tany reny raha sendra tojo an'izay le client. Raha ohatra kosa ary ilay tany tsy misoratra amin'ilay olona nanao didy fa nanajary teo kosa izy na efa andalana ny anoratany azy na mbola tsy andalana mbola mety tsy anazy mihitsy le izy fa mananjo kosa nefa izy amin'izy nanajary azy mety afaka mifindra amin'ilay olona nanaovany didy ve zay zony nanajary zay amin'ny fotoana zay amikafana n'ilay didim-pananana le zony nanajary amin'izay fotoana izay misy zavatra anankiroa mety hitranga mety hoe tany mpanjakana le izy mety tany mpanjakana le izy mety tanyn'olona tsotra koa le izy raha isitsika tsirairay le izy hoe raha tany mpanjakana le izy zany tokony nangatahana rehefa angatahana le izy
dia hita ao anatin'ny descente PV-na descente rehefa avy eo hoe inona moa no ambonin'ilay tany. Amin'izay ankety atao izay no ahitana hoe ny ray aman-drenin'ilay olona tokoa no nanajary teo hatramin'izay. Dia raha mifanaraka amin'ilay didy moa ilay izy dia azo ampidirina tsara izany ilay izy hoe ay ao anatin'reto mpandova rehetrarehetra reto voalaza ao ty tany ty fa eo andalam-panaovana izy dia azo tanterana tanteraka ny fanohizana ny fangatahana. Izy zany manio mbola angatahana fa fanohizana ny fangatahana avy amin'ilay piesy nentin'ilay bénéficiaire n'ilay testament dia tohizana mifanaraka an'izay izy dia raha ohatra moa mahazo décision mahakasika an'izay dia misoratra aminy zany izy amin'ny farany. Raha ohatra indray tanin'olona hafa ilay izy dia io ny isian'ilay prescription acquisitive au niveau ny tribunal tanteraka misy an'izay. Raha ohatra ka nafenony fepetra rehetra zany ilay fanajariana teo amin'ny tany toraka izany koa ny inscription tany amin'ny service foncier dia azony atao mangataka an'ilay izy. Ny manaraka moa eny izay angamba aloha prescription acquisitive. Fa raha ohatra indray an'olona hafa mihitsy ilay izy, ohatra hoe tsy fantatro nety nisy promesse de vente ve tany tsy fantatritsika, raha mipoitra taratasy hafa akoatran'izay mbola tsy fantatro ny mpandova dia ny tribunal rery ihany angamba no afaka mamaritra hoe ahoana ny anatanterahana an'ilay didy mifanaraka amin'ny zava-misy. Fanampy madame le juge momba an'izay fanazavana izay. Raha ohatra zany zavatra efa tranga efa misy moa teo ny fitsarana zany dia tany-mpanjakana no nanaovan'ilay olona testament. Tany-mpanjakana zany tsy anazy zany efa fanazavantsika hoe tokony anazy zany ilay tany anaovany an'ilay testament zany. Dia eo moa zany rehefa ohatra ka tsy misy rehefa tsisy ady ilay izy dia mandeha ho azy araka ny teny madame le conservateur teo hoe manohy an'ilay fangatana fotsiny ilay taranany zany. Dia ohatr'izay koa ilay mpiafa izy aloha zany raha ny tokony ho izy tokony hoe tany misoratra aminazy no anaovany an'ilay acte de disposition amin'ilay testament zany, fa tsy hoe tany amin'ny fanjakana hoe tany an'olon-kafa zany. Fa les droits zany zay zany le fanontaniana mipetraka hoe les droits les possessions iny zany ve les droits d'occupation iny ve zany afaka anaovana testament dia hoe misy joany ao anatin'izy afaka atao anaovana testament ilay izy fa zay ilay izy hoe raha ohatra ka tsy misy litige tsisy olona hoe miréclamer izy rehefa avy eo zany dia tohizany hatramin'ny faran'ilay procédure rehefa avy eo. Nefa ny amin'izay koa aloha zao raha ohatra hoe ny fitsarana zao nanontaniana hoe hanao an'ilay prescription acquisitive zany ilay taranaka ny olona avy eo dia ampiseho testament izy dia efa eo zany ny fitsarana miteny ny voalaza ny lalàna tsisy fifandraisany amin'ilay hoe tsy tokony misy acte quelconque zany hoe contrat atao na testament fa tokony hoe mipetraka teo ianao dia tena ohatran'ny tompony tsisy nanelingelina dia efa mety efa tokony tsy présentena amin'ny tribunal zany testament io raha angataka fotsiny ilay taranany. Fa raha mahita an'io fitsarana tonga dia mety avetrany tsy ho azon'ilay olona ilay izy satria efa misy an'io acte io zany fa ny voalazan'ny article 82 an'ilay lalàna mikasika ny immatriculation dia tena hoe tsisy ifandraisany mihitsy ianao, tsisy zavatra acte mihitsy na hoe fifanarahana zany amin'ilay tompon'ilay tany fa zany hoe les droits n'ilay ray aman-dreniny zany no mety hoe hoentiny mangataka an'izy hoe mba tohizanay ilay izy izay indray manao ilay mise en valeur amin'izay lafin'izay zany mety azahoany an'ilay izy avy eo. Maître manana fanampiny. Fanampankely fotsiny hoe raha ohatra zany ka le olona mipetraka teo amin'ilay toerana manao prescription acquisitive izy le ray aman-drenina najary teo dia manohy fotsiny ilay taranaka teo aoriana rehefa mafeno fepetra ilay taranaka dia lasa lasany ilay izy tsisy idiran'ny testament ntsony zany amin'izay fotoana izay arak'ilay voalaza teo hoe rehefa anazy ilay fananana anananzo ihany ny fananany izay ihany ny azony anaovana didim-pananana. Angasitrahana ny vahintsika anankitelo izay nandray anjara tato anatin'ity resaka momba ny didim-pananana ity. Raha misy hanampiana farany ianareo dia mbola afaka mandray fitenenana. Farany ny didy miafina zany afaka révoquena. Izay angamba ny tsy voalazantsika teo zany hoe afaka sotomin'ilay olona nanao an'ilay testament ilay izy dia amin'izay fotoana izay zany namany tsy misy ilay izy rehefa sotominy zany hoe ny fizarana an'ilay fananany rehefa avy eo lasa miverina ohatran'ny fizaram-pananana tsotra ihany. Nampikely teo fotsiny koa zany ny testament koa dia afaka ataona olona anankiroa ohatra hoe mpivady manao testament zany dia ilay testament izy vady iny zany ohatrany hoe
raha misy fiovana tokony atao na hoe révoquena izy dia tokony hoe l'unanimité zany hoe izy mivady no mifanaraka amin'ilay izy fa nefa io koa io testament conjonctif io zany mety ho ravo io rehefa ohatra hoe misaraka le mpivady alohan'ny hafatesany dia namany tsy misy le izy zany dia averiko foana zany amin'le acte de notoriété satria iny foana mahatonga an'le olana eo amin'ny fitsarana hoe matetika le légataire iny même particulier izy dia efa mihazakazaka any amin'ny domaine aingana izy hoe misy an'ity dia tonga dia makany firaisana izy manao notoriété hoe izany mpandovany olona io nanao didim-panasika zany mandovany io dia makany amin'ny domaine izy avy eo mipotra le taranaka le nateraka zany dia matetika io foana koa ny olana amin'le anaka tiako traterina zany zay le hoe fahamefan'ny mpandova le héritier sy le hoe légataire à titre particulier à titre universel. Ny avato amin'ny fananantany ny tiako hanampiana kely azy fotsiny ao anatin'ny didim-pananana ihany koa zany dia tsy voatery hoe andidy fananana foana ny mpanao didy fa afaka mametraka charge ihany koa izy ao anatin'izay charge zay izy afaka miteny hoe tsy azonareo amidy mihitsy ny fananako azony atao tsara zany afaka miteny izy hoe omeko andranina ny fananana fa izy no miantoka amin'ny fandevenana rehefa ratrizay maty misy zavatra zany azo tanterahana dia apetraka ireny ary voasoratra tsara raha ohatra izay tranga anankiray izao zao ohatra mametraka izy eo tsy azo amidy dia soratana tsara any amin'ny domaine tokoa ireny interdiction de vendre tsy miala mihitsy ny charge iny raha tsy didim-pitsarana no manala azy fa mijanonao satria volonté an'ilay olona iny masy mandeha tamin'ny fananana izy tsy tianao amidy iny dia mijanona tanteraka ao anatin' zay ao anatin'ilay fananana manaraka eny foana zany zay charge zay. Madame Pitsara mbola kasi mbola conservateur tena mijanona io fa matetika le taranaka indraindray dia hoe anti économique zavatra izay satria tian'le taranaka ampiasaina le zavatra mba hivelomany dia mangataka ny fitsarana izy hoe mangataka ny fitsarana izy zany hoe esorina le inscription io le charge zany satria tsy afaka manao ninina mihitsy zay fa mba tiana exploité io tiana hoe ny antsasany mba hamidinay afahanay mikarakara ny fivelomanay mikarakara ihany koa ny vola metina mana mirégulariser an'le tany sasany mety be tany be le olona dia matetika dia ohatrany hoe zay koa zany anisan'ny mba justement hoe anti économique ihany izy satria le olona matetika anazay le fitiavany an'le izy kanefa le taranaka teorina manjary tsy miboaka an'le tsy mibénéficier totalement zany amin'ilay fananany dia tsy ndriky kely fotsiny zay fa tena misy tokoa zay charge apetraky le testateur zay. Ankasitrahana ny vahintsika ny mpisolo vava Ravony Arson Tsiferana, ny mpitsara Rasafindravelo Nina Eugenia ary ny avy eo anivony fananantany Rasoanandriana Elisabeth. Famelohany amtina ny namana Soava Andriamartafika ny fandaharantsika tamin'ity anio ity dia andehalosika anaraka ny fampahafantarana ny BMTT izay mpanohana ny fandaharana. Ianary tompokilasy tompokivavy zay no fandarana tamin'ity ariva ity nifantoka tamin'ny hoe didim-pananana ny resaka ny tonana fanazavana tamin'ireo vahiny izay nasaina. Ny didim-pananana araky ny voalaza teo raha fitina kapeny dia tsy maintsy voarakitra an-tsoratra na izy soratanan'ilay olona tompon'ny fandidiana na soratra noraketina teo anivon'ireo manam-pahefana ara-panjakana tahaka ny notaire sy ny officier authentificateur izany na ihany koa soratra izay ampahafantarina ampahibe maso publika izany amin'ny alalan'ireo fepetra izay nitakiany lalàna. Ny olana izay mety mitranga ao anatin'ny didim-pananana dia tsy misy afa-tsy ny fitsarana irery ihany no any manana ny fahefana izay andedy sy mandray fanapahan-kevitra amin'ny fandrindrana sy ny fandaminana ankapobeny. Zay no everina fa fototra
mahazonozo satria raha tsy misy lalàna dia tsy misy zo mety hisongadina izay lalàna zay nefa dia mpitsara eny anivon'ny fitsarana ihany no manana fahefana andika sy ampafantatra na andray fanapahan-kevitra araka izay mety olana miteraka atao anatin'ny tranga iray. Izay tontolo ny didim-pananan'izay no neditsika hevitra teto tamin'ity androany ity. Ny amin'ny alakamisy ho avy zao dia iompana amin'ny loza miatra ho an'ny mpiasa eo perinasa ny ady hevitrintsika satria manana zo ihany koa reny mpiasa hiaran-doza eo perinasa ireny. Amin'ny heriny anio dia ny tontolon'ny fanaovana borna ny fananana amin'ny toetrana ny tany no horesahana. Ireo zany ny fandaharam-potoana roa vaovao amin'ny alakamisy sy amin'ny talata heriny anio. Zay no ametrahana ny mandrapitafa mandrapiresaka ho antsika mpanaraka ny fandaharana ny zoko. Misaoro tompoko. Veloma tompoko.